Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata faharoan'ny volana mey 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia fahatelon'ny volana mey 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana raha ho an'ny alin-drano fa misy kosa anefa ny alin-drano madinika avy any atsimo andrefana. Tokony hitandrina ihany araka izany ny mpampiasa ny ranomasina amin'iny morontsiraka atsimon'ny Nosy iny. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrano mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe an-dranomasina, avy ny onja 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Mahanoro ho maina any an-kafa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny any avaratr'i Sainte Marie. Anonjabe an-dranomasina, avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro hisy tandrifin-drahona any avaratr'i Farafangana, Andrano Antsitokotoko kosa any ankafa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na Hery ny ranomasina, avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 2,8 ka hatramin'ny 3 metatra kosa manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena Andrano Antsitokotoko ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na Hery ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na Hery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,7 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe, Anonjabe an-dranomasina, avy ny onja 1,2 ka hatramin'ny 2,4 metatra hisy alin-drano avy atsimo. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny-mpanonja ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby ho maina ny andro, ho avy atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adindim-panonja ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny 1 metatra.